William, zay ako ny fianambean'ny francophonie zay hatrany dia efa nisokatra ho an'ny mpanao gazety izay manaraka akaiky ny fivoriana tampon'ny francophonie ny ivotoerana ho azy ireo. Raha ny androany manokana dia mbola ireo mpanao gazety malagasy aloha no tena hitany teny antoerana. Manana ny fomba vonjeriny amin'ity ivotoerana ity ihany koa ireo vahiny. Mpanao gazety maherin'ny roa arivo no andrasana mandritra ny fivoriana tampony francophonie nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany teny Ivato. Io maraina io dia efa nisokatra ho amin'ny mpanao gazety maneran-tany ny fitoerana tokana ho azy eo rehefa misy ny teknolojia avolenta ho amin'ny fandraisana azon'izy ireo ampiasaina ao anatiny. Solosaina fifandraisana amin'ny internet ary ihany koa ny fandefasana sary amin'ny alalan'ny zanabolana zay efa azon'ireo orinasa serasera ampiasaina mandritra ny fivoriana. Mpanao gazety malagasy no mbola mameno ny fitoerana raha tamin'ity androandrany ity. Samy niezaka ny kirakira vaovao izy ireo ary nampita amin'ireo foben'ny tsirairay avy ny vaovao zay azony. Amiko aloha dia zava-dehibe zany fisian'ity centre de presse ity satria toerana ohatran'izao anisan'ny filana tsy maintsy ilain'ny mpanao gazety eo amin'ny fanatanterana ny asa. Ka hita angambany amin'ny tontolo itya fa tsy dia mahita mpanao gazety menimenina angambany tsika zao fa mena mpanao gazety tolony retrarehetra ahafahany manatanteraka ny asa ary vao minitra vity zay tsika izy kompiran'isy conférence de presse reny koa zany zavatra takiny mpanao gazety mba tsy mipetraka mihitsy zany le konokono amin'izay vovovoao fa rehefa vovovo zany le tompona araiky dia misy manao tatitra mpanao gazety dikan'izany a mahafeno a njara takiny mpanao gazety aloha zany ny toerana nomena azy zany hoe nahazo ny anjara sahaza azy amin'ny fanangona vaovao zany mpanao gazety aloha atreto l'espace là le grand il y a des machines disponibles mais il nous manque un peu l'internet pour travailler. Nous venons de divers pays et l'internet est indispensable pour nous en tant que journaliste, soit de la radio ou de la télé. On fait pas de la presse, même les gens de la presse écrite ont besoin de l'internet pour travailler. Et forcément, c'est une difficulté majeure, même si on réussit à glaner par-ci par-là des informations, mais pour le moment, c'est la plus grosse difficulté qu'on a. Ho an'ity mpanao gazety sénégalais ity kosa dia hita fa misy ireo fitaovana ato anatin'ny fitoerana ary lehibe ihany koa ity fitoerana ity saingy natsapa kosa izy fa tsy mbola ary fomba tanteraka amin'ny fifandraisana amin'ny alalan'ny internet hatramin'ny orany alanay teny toerana dia mbola atao anatin'ny fanamboarana ireo tompona ndraikitra ara teknika hanatsarana sy ahana fahinganana izany fifandraisana izany amin'ny alalan'ny internet.